Verina eto amin'ny logité sika ary dia miaraka indray miaraka amin'ny vahintsika amin'ity takarivo ity miara-baray. Ie, ny masolavitra mivadika no iarahantsika ary dia aroso aminao avy hatrany izany. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ja, fanarabanao goty multinational rehefa tena jerentsika amin'izao zany dia tsy hiangatra mihitsy fa tonga dia amena taoniny ny tsira rehetra tafakatra amin'ny resaka mahita Belgique eny amin'ny Russie, Brésil eny amin'ny Tava dia mba nasisina kely Afrika fotsiny mba nasisina kely masina kely mba afrikiana kely zany hoe ady hevitra koa moa zany fa baolina kitra zany ohatrany anazy ao dia le monde s'arrête de tourner izy fa ela fa dia miaina ny baolina kitra hoe tena occasion tena hoe irevena baolina tena hatramo jusqu'à seconde farany mihitsy io satria eo ampijerena an'le izy dia za misy fotoana mandinika mihitsy mijery télé hoe tena le sketch taloha le iny le baolina fa enjehana le cuir dia mikiodidina izy dia takana dia aterina ry le izy le namoronana an'le lalao moa zany dia lalao ohatran'ny kilalao rehetra ohatran'ny vitsili ohatran'ny sabaka ohatran'ny dimbaza ohatran'ny ping-pong ohatran'ny biara ohatran'ny fananinona ny hoe io le kitra eo ambony le kianja lehibe dia cowboy 2 dia mifanenjika amin'iny eo ho atao ampidirina ry anatin'le tsatokazo ry le izy nefa mbola imbesana indray le tsatokazo dia misy ny lalao misy itovizany amin'io misy ny en but moa fiantsosy na hoe tanjona andeha anaterana n'iny zavaboribory iny dia ny zavadavalava ohatran'ny rugby misy ny handball zay iny baolina iny atsipy fa amin'ny tanana indray fa ny baolina kitra zany no sport roi iny fiteny misy firenena hoa efa nresahana fa maromaro ny lalao pirenena ho aminy fa misy aloha ny firenena manao ny lalao pirenena ho aminy ambony be ohatra Inde zany zao ohatra hoe squash tsy dia tena hoe manana ekipa pirenena mikitra izy ka hoe efa eno sy malaza fa misy le izy ary rehefa mandeha ny coupe du monde dia be dia be ny mpijery any Inde ka hitantsika amin'izao moa zany fa dia samy manao ny pronostika moa ny rehetrarehetra ao anatin'ity resaka quart de finale ity dia efa omenantsika tsy moramora le lalao rampitso aloha zany ny tena horesahana efa hitanareo eny amiko eny fa ohatr'izao ny paoziko rampitso rehefa mijery baolina dia rehefa manomboka maty ny baolina zany ohatra hoe mahafaty anankiray ohatra zany ny brésiliana ohatra dia efa fafako ty dia mahafaty fanindroa ny Brésil dia efa tonga dia asiako sarin'le saina Brésil indray ohatra ohatr'izay anaovako azy raha mahafaty voalohany indray France dia tonga dia efa fafako ty ny ohatra mijery fitaratra koa mijery azy ay France io fa tsy Russie zany kay zao France eny samy manana ny tsarany izao hoe Brésil ihany ao anatin'ny tony lalao tony eny nahitantsika fa misy ny firenena mety mitovy isan'amponina amintsika mety mitovy tanjaka amintsika amin'ny resaka baolina kitra afahana maka tahaka eritreritra fa rehefa tena mandinikytsika mahita ny Panama mahita ny Costa Rica dia mahita ny firenena afrikanina zay efa mandray anjara amin'ny coupe du monde dia efa mba anjarantsika amin'izay zao tena manametraka ho tanjona le izy amin'izao rehefa tiantsika ny Japon sy ny Corée du Sud ara-boajanahary ny maha-olombelona azy nge tsy tena hoe farana be tamin'ny voalohany ary mbola tsy dia henontsika zany hoe Japon sy Corée du Sud zany hoe tena niakatra ambony be fa nefa tao anatin'ny 20 taona dia hitantsika reny izy reny zareo reny dia manao tafakatra ambonimbony izy Corée du Sud zany efa nanao demi-finale Japon hitantsika reny fa za dia nanome fair play ny Japon ary dia mbola resahana eto ihany hoe ny mpilalao japonais dia courtois zany hoe ao amin'ny filalaovana izy dia tena tonga izy dia kamikaze mihitsy tena arakiry hatramin'ny farany azy ary izy rehefa milalao tsy misy an'le hoe mitsitsitsy na ohatr'izany nefa
tamin'izy niona tamin'ny Pologne ohatrany nanirikiry any le 10 minitra farany kanefa iny hafahafa iny le paikady. katsikajy majinika iny tamin'le lalao samihafa anisan'ny zavatra mahafinaritra ny mijery ny mpijery ary santionany kely faran'izay tsotra zao entiko izao satria rehefa mijery baolina indrindra na ao an-trano na mian'ny fianakaviana sy ny sisa dia betsaka amintsika no tsy miezaka hoe mba manao zay azo atao na charbon tsy mampaninana lacré tsy mampaninana dia na voatabia tsy maninana na lamba rehetrarehetra fa mifanomeza ambiance ny samy mpakafy baolina dia ny olona tsy dia mankafy baolina na rono mikarakara ny lasopy sy ny brochette ery ambadika ria dia manokatra ny labiera hitantsika tsara ao anatin'ity lalao monde ity fa eny amin'ny gratin dia misy labiera somatsara mihitsy anatin'ny plastique ary anisan'ny zavatra fair-play tsara reny ary dia mandeha koa ny commerce ao anatin'le izy hitantsika tsara fa misy firenena kely noho itsika mahatonga olona roa alina tany Russie eo zany tsy maintsy mahitra mpanontaniantsika satria tsika ao anatin'ny resaka fifidianana amin'izao resaka teti-bola basket fond de 1 milliard 700 millions conférence de presse ny fianakaviam-be iraisam-pirenena laborety tsika le rehetra mbola laborety tsika ninninona zavatra hotokanana ninninona ezaka ao ataony izy filoam-pirenena mety ho lany eo rehefa avy eo hita taratra ao anatin'ny zava-misy amin'ny ankapobeny foana hoa hoe mbola faible tsika mbola malemy tsika mbola tandrevaka tsika matoa mbola tsy mba anisan'ny manakaikaiky ny manao coupe du monde ka tokony mipetraka ho tazona za efa manana teti-bola manokana ako zay tsy ho teneniko fa efa niteneniko foana le izy fa tokony misy ny ministeran'ny baolina kitra tsy maintsy izy ny tena dia atao iny zany tsy maintsy tsariko ministera hafa ary ny fambolena sy ny sisa tsy hevitravina ny ahy fa na misy fahasahina manao an'izany isika dia mazoto ny olona rehefa mandresy isika eo kosa nefa ny obligation de résultat zay apetraka zay ny président kafitsika ny izy any amin'ny finale zao izy eo akaiky le manolotra coupe eo izy rehefa amin'ny farany zany efa mba nahatody olona anankiray ihany zany tsika ary ao amin'ny devaso ao mihitsy izy fa dia manantena ny mba tsy hangainy ok dia rapitso zany manao pronostic sélédora za manao pronostic hoe rampitso a ny France Brésil dia 3-0 maresy Brésil France Brésil France Brésil France Belgique azafady France Brésil demi-finale zany inao ny demi-finale France zay rapitso Royaume-Uni 3-0 eo maresy France dia rehefa amin'ny alina be eo amin'izay ny Brigitte Bardot Brésil eo amin'ny Belgique miady dia miady le izy fa tafavoaka ihany Brésil rehefa mifofovolo tsara hitanareo ihany fa miainga tamin'ny lasopy Neymar iny dia efa tonga eo amin'ny pizza izy zao dia efa mikorakorazeny efa rany ary tsy tiako volo Neymar izao iny fa dia mifofovolo Brésil fa andesin'ny Belgique izy dia i Brésil France ny demi-finale ny ty ambany kosa hitako hoe Russie kosa aloha zany fa Russie hono tadiditsika ny coupe du monde 78 tany Argentine ny général Videla niditra tany investir ia Poutine nidikiditra ny investir any lera eo maro koa no mety tsy tivevitra aminao fa dia andrasantsika ny fahamarirana izay fa nombanana rehetrarehetra izay raha pitsin'ny zoma zao izany ihany hoe ny fotoana isika ho ianao Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. ao anatin'ny oianao no iresantsika mikasika ny fahasalamana izany ary dia nantanina ireo karazana sokajin-dra fantatra sy ny tombony amin'ny fanomezana ra izay fantanina izay napetraka tamin'ireo olona sendra ny microanilogité tamin'ity androany ity Onao raha amin'izay inona afaka ny karazana sokajin-dra fantatrao? Sokajina ra tsy dia mahafantatra madama tsy dia mahafantatra Skadi 0 plus dia A plus dia B plus. Ny zavatra fantatra misy raha mety amina olona ahoana moa zany ohatra hoe mpianaka ihany vao mety ny raha zay fotsiny fantatra tsy dia mbola mahafantatra any amin'ny raha zany raha ny olona be zany sa hoe tena ohatsin'tsy malantsika tena tsy mahay ohatra hoe 0 plus na plus na moins
dia B ohatr'izany B na B plus na B moins tena tsy ao anatin'ny saiko mihitsy avy avy narotory zany na dia reraka be A plus ohatra O plus plus zay ny karazan-draha fantatra. Tena zany zao tsy mahalala zay mbana raha zany tena marina tena zay tena tsy haiko mihitsy ny raha izay. Zéro aloha universel dia misy karazany raha A izay A dia ika tsy tadidiko ny sasany zéro aloha ny tady universel dia A. Raha zéro positif zéro positif dia négatif dia sy ny tariny. Ianao efa nanome raha? Efa nanome raha olona indray-pandeha aloha. Tsy natahotra tamin'izay nisy fony doboka ihany aloha tamin'izany tany Antsirabe. Inona kay ny tombony amin'izay hoe fanomezan-draha zay Ramose? tombony fanomezan-draha aloha raha aloha dia aina raha ohatra ianao zao misy tension ohatr'izany dia tsara ihany aloha ny manome raha satria mety ampihana an'ilay tosi-dranao zay izy. Zava-dehibe zany amin'ny maha olombelona aloha zany hoe mamelo olona zay zany ny voalohany indrindra mamelo olona zany hoe raha zany mame hery mame aina ho an'ny olona. famonjentsika mpiarabelona hamonjena an'ireo namantsika marary ireo satria raha ohatra izy ka voan'ny accident misy ratra mahazo asa dia tsy maintsy amena raha mba ho velona dia zany mediditsika manome raha mba hamelona mpiarabelona amintsika fiaraha-miasa amin'ny dokotera mitsabo Jesosy manasitratra. Ina aloha zao ny raha fantatro a misy aloha ny eo amin'ny hôpitaly zao misy ACRA misy koa zao ny raha malaza ta Madagasikara raha Jonarmampianina raha Joel raha Vanomana be ratsika dia raha izy misy karazana araka zany ny raha ny arakaraky ny toe-batan'ny olona tsara iny misy kajin'izy io anisan'izany ohatra ny hoe A plus A positif A moins A négatif moa zany B plus B moins A B plus A B moins O plus sy ny O moins ankoatran'ny famonjenany négatif zany ankoatran'ny famonjenany mpiarabelona dia maro be ireo tombotsoa azo amin'ny fanomezana raha isan'izany ireo tanisaina manaraka ireto fizampahasalamana maimaim-poana sy fanaraha-maso isaky ny fotoana hanomezana raha fahafahana manara-maso mikasika ny toe-pahasalaman'ny tena sy ny fikorinan'ny raha fahalalana ny sokajiny raha fiovan'ny sela mamorona ny raha sy manavao ny fikorinan'ny raha ao anatin'ny vatanao izany fianan'ny tahapahavoazana toy ny AVC izany ary ireo aretina vokatry ny habetsahan'ny siramamy ny tahamenaka ao ihany koa ao anatin'izany ihany koa ny diabeta ny cholestérol maro dia maro ny tombotsoa azo avy amin'ny fanomezana raha dia mba hanome zao zao raha andriamasinoro dia ndriamasinoro sisa tavela raha manome raha fa nameka fa namea tsara zany ary dia hanohy ny fotoana isika ijerindray ny hoaiza. Anjaton'ireo mpianatra mozika isedra mpijery voalohany ho fanamariana ny fanomaranan'izy ireo ny taom-pianarany ireo ankizy mandalina ny mozika ao amin'ny EGM conservatoire ny mozika voalohany eto Madagasikara no anatanteraka izany sy ankoatr'izay ihany koa tahaka ny isan-kerinandro dia manana ny fandaharam-potoana ny Plaza Ampeflo amin'ny farany herinandro. Tu t'es lavé les mains avec du savon. Tu les as bien séchés. Quoi? Il y a que des légumes là-dedans? Qui a commandé des légumes? C'est moi. Sinon, est-ce qu'il est prévu qu'on en parle un jour? De quoi? Du sujet tabou, évidemment. Quel sujet tabou? Film d'animation nivoaka herinandro lasa teo ny Les Indestructibles andian'ny faharoa amoaka izany voalohany indrindra ho an'ireo mpakafy miandry fatratra ny tolotantara ny Plaza Ampeflo misabotsy 7 jolay izao. Fidirany telo no ahafahan'izy ireo hijery ny Les Incroyables amka amin'ny 10 ora ny fotoana voalohany, amin'ny 2 ora ny fidirana faharoa ary amin'ny 4 ora sasany kosa ny fidirana farany.
qu'il faut faire, papa. Le prof dit qu'on doit utiliser cette méthode. Je connais pas cette méthode. Et pourquoi il change les maths? Les maths, c'est les maths. Les maths, c'est les maths. Allô? Coucou, chérie. Comment vont les enfants? Très bien, super. C'est ça la crise d'adolescence? Et Jack? Il est très en forme. C'est quoi ça? Cookie, Jack. C'est pas possible. Cookie. Waouh, d'accord. Ça, c'est flippant. Ny taona efatra sy roa arivo ratsivina no nivoaka ny indestructible andiany voalohany tsy nisy toy ny intsony avy eo saingy izao nanapa-kevitra ny hamoaka ny tantara vaovao ny fianakaviany Bob izao indray ny mpamokatra efa nivoaka ny tapakila ahafahana mijery ity horonan-tsary ity eny amin'ny plaza sy eny amin'ny canal 7 vidéo ankoron-drano misy ihany koa ny lalao ahafahana mahazo tapakila maimaimpona ao amin'ny page ny Facebook ny plaza by canal 7 vidéo events. Tu vas être super. Je vais être super et toi aussi. On va être super. Au revoir, chérie. Ao anatin'ny fanomanana aseho lehibe ataon'izy ireo ato ato ireo mpianatra mozika ny EGM izay conservatoire mozika eto Madagasikara. Hanomana an'io anefa dia efa nahavita raky tsara izy ireo dia ny Rafifalinay. Mozika no ampianariny ka dia ireo mpianatra irery ihany no namolavolany hira. Ny mpianatra ihany no namorona azy. Ny sekoly zany karazana famolavolana an'le talentan'le ankizy amoakany ao anatiny araka mozika manko dia ny atezerana ihany tsy azo aseho amin'ny mozika. Mbola tsy nahitatsika mozika hoe tezitra zany iry zany. Manomboka any amin'ny fototry mozika no ampianarina ny ankizy ao amin'ny conservatoire. Amam-bolana maro izy ireo no hofanina. Ny solfezy no tsy afaka dingan'izy ireo satria miainga amin'izay ny famoronana rehetra ho ireo mpampianatra. Io zany anisany fomba fandroatana avokoa. Misy koa ny hoe notation standard, les lettres alphabétiques A, B, C, D, E, F, G. Zany hoe ny solfège zany tena hoe base fampianarana ny atao hoe école de musique. Amin'izao fotoana efa mandroso ny teknôlôjika manamora ny fakana sy ny fianarana irairay avy amin'ny alalan'ny solfeziany no ianarana izany amin'ny alalan'ny internet. Jira tediavinao rehetra azonao tediavana amin'ny YouTube amin'ny internet dia azo imprimer. Hoe mato ny Michael Jackson dia liranao ohatr'izao malaza dia azo tediavana amin'ny internet dia imprimena ny notiny. Isaky ny farana ny taom-pianarana dia misy foana aseho lehibe ataon'ireo mpianatra mozika toa ny EGM. Ny 7-20 sy 5-20 jolay izao no anaovana izany eny amin'ny Live Hotel Andavamamba. Roa andro izay anehon'ireo mpianatra mahafitratra hatramin'ny 400 isa ny fahaizana manoloana ireo ray aman-dreniny. Ampina orkestra izay rafetin'ny mpianatra ihany koa izany andro faharoa amin'ny fotoana io. Le sabotsy zany plutôt ohatrany hoe le ankizy le misy le mbola vao mety hoe telo volana ny anarana sy ny tariny fa kosa le lahady tena le hoe tena concert somary ngezangeza kokoa zany kanefa le 14-15 dia iarahana foana ihany fa tsy hoe raha fotsiny no andehanan'ny olona. Ampiavaka ny famaranana ity taom-pianarana ity ny fahatongavan'ilay Amerikana Neil Stulberg izay iaona amin'izy ireo ny 17 jolay. Mila ampahafantarina ny any ivelany ny mozika malagasy izay miezaka manatratra ny fenitra iraisam-pirenena ho ihany ny tompon'andraikitra. Ny antony anaovantsika amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena tahaka an'ireny dia satria mbola tsy fantatro izao tontolo izao any mozika malagasy. Marina fa misy mpanakato manao orda mozika sy ny namana fa noho le mozika tsy nisoratana mozika fa natao ankotenda. Ale be Brazil fa itsika manatsofona ka fa ny teknika ilaina ihany ka namany indra soripilana mpampianatra mozika iny dia manasatsika rehetra zany fa ny ora fotsiny misy baolina ke resaka afo zany ndao anaraka amin'ny vaovao hafakely. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia tia.
Laurent Simon zazalakely belge vao valitaona monja saingy efa nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat ho an'ny taom-pianarana farany teo. Tapaizana zay no anasokajina ny Laurent satria dia mihoatra lavitra ny farany isa napetraka andrefesana ny paharany tantsaina ny fahaizana. Hoaratsika ny sary. Hi, de echo, kai. Tao anatin'ny herintaona sy tapamonja no namitany Laurent ny fianarany teny amin'ny lycée. Valitaona izy zao ary hiditra avy hatrany eny amin'ny université Ravantany vao vita ny fialan-tsasatra. Araka ny fanadihadiana dia mihoatra lavitra ny fetrisa napetraka andrefesana ny farany tantsaina na ny quotient intellectuel ny an'ny Laurent. 30 zany, ny azy kosa nefa efa mahatratra 5 Sokajiana ho tapaizana ity zazalakely ity, nanazava ray aman-dreny ny fanomena fampianarana manokana izy satria efa hainy sy nankale ho azy ny lesona omena tany ampianarana. Sarotra ho azy foana ny miara milalao amin'ny ankizy mitovitonà aminy, jereny fotsiny hoe ohatry ny ahoana ny fanaovana azy, hafa amin'ny rehetra avy eo no ataony. Tsy hitany foana izay hanaovan'ny kilalaony. Taranja matematika ny tena tiany Laurent tany ampianarana, nambarany fa mahasahana zavatra marobe tahaka ny statistika, ny géomètre, ny algèbre ity taranja ity. Hatreto aloha mbola misalasala i Laurent amin'ny fisafidianana ny lalam-piofanana ataony dia ny informatika na ny fianarana ompitsabo na ihany koa ny astronomie. Afaka roa volana dia atomboka izay taona akademika izay. Nanamafy indrainy fa anoana ny Laurent hatrany amin'izay safidiny. Efa nahitaka izy ohatran'io aby fa le izy fotsiny araka ny resakantsika teo tsy misy micro hoe ny akaiky izy kely misy tokony mbola milalao ny ohatr'izany dia ny tsy fahampianao anatin'ireny tsy fantatra na ho voatsetsina rehefa avy eo satria izy zany efa 13 taona dia efa mety hivoaka amin'ny université koa dia rehefa mahazo diplôme izy mora ny tokony izy zany ankoatra ny fahaizana amin'ny atodò dia miasa. Koa lasa mpitsara izy zany na lasa chirurgien dia ahoana 13 taona mena tabouret dia mandidina amin'ny tsara dia izay miankina amin'ilay ray aman-dreny ihany fa mety misy zavatra hafa saina ataony ohatra hoe manao baolina kitra belge raha teo izy izy belge tena izy zany tsy mahafantatra hoe misy coupe du monde izy hoe sura mihitsy afa izy mieritreritra hoe Rovina no champion belge mbola rehefa mivadika amin'ny koa ndreo frity izy teo. Ianao mamarana fotoantsika amin'ny météo. Mialohan'ny anarantsika ny sary aloha dia mbola aly zay no hamaritra ny toetry ny andro. Izy andan'izay dia ho mafy ny fitsokan'ny rivotra saika manerana nosy hahery ny ranomasina manerana ny morontsiraka rehetra noho izany dia mila mitandrina ny mpampiasa ny ranomasina tahaka izao raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny tontolo ny zoma izao any amin'ny faritry Sava any amin'ny faritany Antsiranana mihitsy dia ny orana no isaka ibahana amin'ny ankapobeny satria orana tandrifondrahona any Antsiranana any Diana zany ary orana no ibahana any amin'ny faritry Sava. Idina kely isika ao amin'ny faritany Majanga ao amin'ny renivohim-paritany Boeny zao ohatra dia ny fifandimbiasan'ny raona sy masoandro raha ny tapany andrefana azafady dia ho izay ibahana ny fifandimbiasan'ny raona sy masoandro izay raha ny amin'ny ilany Atsinanana indray zany hoe ny faritany Toamasina dia mazava ho azy fa ny orana ihany koa tahaka ny any Sava no hitantsika amin'ny ilany Atsinanana rehetrarehetra iny dia ny orana varatra mety ho araikotrika no ibahana. Idina aty ampovoantany isika aty amin'ny faritany Antananarivo raha ho an'ny ankapobeny dia orana ihany koa na andian-drahona no ibahana amin'ny ireo faritra manerana ny Antananarivo zany Analamanga, Vakinankaratra, Itasy ary Bongolava misy mihitsy ny orana malefaka izay vinavinaina ho an'ny faritany ny Fianaratsoa ny ilany Atsinanana zany hoe Atsimo Atsinanana Moronmany Vatovavidinany dia isy ny orana vinavinaina ifaritry Orombe no ahitana haintany zany hoe ifandimby ny rahona sy ny masoandro any faritra ny Toliary indray dia ny Anosy zany hoe iny ilany Atsimo iny no isy ny orana izay vinavinaina sy izan'izay kosa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Awar dia amin'ny prognostika kely fotsiny tsika zany satria
efa rahampitso raha afaka pitso ny ampahefa-dalana efatra ireo match ireo rahampitso amin'ny 10 dia i France iona amin'ny Uruguay amin'ny 7 dia i Brésil iona amin'ny Belgique amin'ny asabotsy kosa amin'ny 10 Croatie iona amin'ny Russie ary amin'ny 7 Angleterre iona amin'ny Suède ny pronostikako zany rahampitso ny tiako dia hita ny score dia score normal tsisy prolongation rahampitso dia ny France mandresan'ny Uruguay 3-2 3-2 eo dia i Brésil mandresan'ny Belgique amin'ny isa 3-1 3-2 dia ny Rosianina mety tsy dia ateny firy roy ao raha iona amin'ny Croatie raha tsy hoe Vladimir Poutine mihitsy ngano tsy fantatra zay any ambadika tena misy eritreretra ambadika misy amity Russie ty dia horesin'ny Croatie moramora foana ny Rosianina ary Angleterre sy Suède dia efa netany natao dia sobakaka napiditra water donc roa no tsy misy na roa noray na tir au but ny Angleterre sy Suède dia any amin'ny demi-finale dia i Brésil sy France dia i Croatie sy Angleterre ary any amin'ny famaranana dia Brésil Croatie Genial. Misaotra anao naraka anay hatramin'ny fiafarany rapitso fotoanantsika eto amin'ny logité hatrany Firomo Goty Firomo any tokantrano mampionasa. Allez les frites. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara, no tsy mora. Spaghetti Primo, nanolotra anao teo ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité. Irana avokoa ny akonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira ndava ny akonana. Total vous a présenté le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Vernic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Vernic sy ny Le JT. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine nanolotra anao teo, Le JT.